Azaindro mahakasika niny vaovao politika iny fa raha efa milamindamina ireo ray aman-dreny mananjanaka amin'ny sekoly ambaratonga fototra sy ny lise dia ao anatiny fiomanana tanteraka amin'ny fidiran'ny mpianatra kosa sy ny indrindraindrindra fitadiavana sekoly ireo mananjanaka noho fianarana ambony zany hoe ireo vao afaka bakalorea farany teo. Misy arak'izany ireo sekoly ambony tsy miakina izay mitsinjo ny fahasairana ny ray aman-dreny sy ny mpianatra. Fanadidina azy mimara Daniela sy Tsiri Rakotoarson. Ni mentsia io tsikara ni mentsia io tsik. Ny fianarana no lova tsara indrindra eo amin'ny fiainana ary antoky ny fampandrosoana ny fireneny. Manodidina ny valo alina eo isataona ny tanora vao afaka bakalorea eto Madagasikara, kanefa dia manodidina ny 5.8 hatramin'ny 3 alina eo ihany koa isataona no afaka raisin'ny oniversite mpanjakana eo amin'ny taona voalohany. Manodidina ny 5,000 araka izany, ireo tanora tsy maintsy mitady lalana hafa hianarana mba te hanohy fianarana ambony. Manampy be ny tanora maniry te hanohy fianarana ambony araka izany ny sekoly tsy miankina, indrindra ireo sekoly tsy miankina ara-dalàna nefa mitsinjo ny fahasairanana ny ray aman-dreny. Ny Université Privée de Madagascara moa zany a amin'ny sekoly tsy miankina azy izay dia andoavam-bola ny saram-pianarana na dia efa voalazako teo ary hoe noho ny fifanaraha-mpiara-miasa izay misy a aminay sy amin'ny mpiara-miasa maromaro aminay a dia afaka manatanteraka foana ny saram-pianarana izay mirary dia mirary a no proposenay amin'ny ray aman-dreny mpianatra. Fa ankoatr'izay anefa izahay eto amin'ny sekoly a dia mitsinjo foana an'ireo mpianatra izay tena hita hoe vonina hianatra nefa sahirana, tena sahirana, mety hoe sahirana be ny fianakavinana, mety hoe kambotiraina kambotireny, dia efa misy foana izany a bourse d'étude izay aloenay amin'ireny mpianatra ireny ka isataona isataona dia miisa eo amin'ny 20 mahery eo foana no boursier izay raisin'ny prime mianatra maimaim-poana mandra-pavita ny fianarana izy ireo ato aminay. Ankoatran'ny fampianarana an-dakilasy dia misy ihany koa ny fampianarana mpitain-davitra ao amin'ity sekoly ambonin'ny ity. Ratsahivina dia misy lalam-piofanana anankiroa ihany koa ahafahana mianatra eto amin'ny prime dia ny formation à distance izay fampianarana ampitain-davitra moa izany a izay efa appuyenay amin'ny plateforme numérique izy io ahafahan'ny mpianatra mianatra n'aiza n'aiza toerana misy azy, ary ny faharoa dia ny formation initiale en salle. Raha ho an'ny formation initiale en salle dia manana salle de classe miisa 20 eo zahay a izay a ahafahanay a mandray mpianatra hatrany amin'ny 500 mahery a en actif, satria misy ny mpianatra izay tsinjaraina ho mianatra maraina dia misy a ny mpianatra izay tsy mianatra raha tsy amin'ny hariva ihany. Arakaraka ny alternance ny emploi du temps ny mpianatra no ahafahanay mandray an'izay mpianatra eo amin'ny 500 mahery eo zany. Ho an'ity sekoly ambony ity dia misy ny fiara-miasa amin'ireo orinasa eto an-toerana eo amin'ny fandraisana ny mpianatra manao fizaran'asa ary ihany koa ahafahana manamora ny fidiran'ny mpianatra eo amin'ny tontolon'ny asa. Tsambakan'izany ihany koa ny fiara-miasa amin'ny any ivelany, satria ho an'ity taom-pianarana ity izao dia mpianatra misa valo no nahazo vatsim-pianarana noho ny taom-pianarana 23/24/2020 any CMN na Chine. Misy lalam-piofanana dimy ao amin'ity sekoly ambony ity, ahitana ny commerce marketing, communication, droit, gestion et management et paramédicaux.